Amkafaliana trano itsidiana ny tokantranonao manatitra ny araba indray toko klasy toko vavy dia manasanao mpanajana anaraka ny fotoanany fampalalam-baovao eto amin'ny fahitalavitra matv amin'ity alina ity. Misy 20 ireo namonia ny vokatry ny valana retsina covid-19 tao anatiny 420 ora farany araka ny tatitra avy amin'ny ministera ny fahasalamam-bahoaka 400 ireo tranga vaovao tao anatiny fitiliana miisa 309 470 kosa ireo sitrana somatsara 270 sy 9 ireo mbola manaraka fitsabona amin'izao fotoana izao ary avetrany indray ny mahakasika an'izay tatitra avy amin'ny ministera ny fahasalamam-bahoaka izay. Analamanga tranga vaovao 7 sy 300 sitrana 3 sy 200 ary 4 kosa no maty. Atsinanana tranga vaovao 7 sitrana 3 Diana tranga vaovao 7 sitrana 3 telo no maty. Aloatra mangoro tranga vaovao 2 Matsiatrambony tranga vaovao 4 Vakina karatra iray tranga vaovao Sava 3 tranga vaovao 2 maty. Atsimondrefana 4 tranga vaovao 9 sitrana Vatovavy fitovonany 4 tranga vaovao Analanjorofo 3 tranga vaovao 5 sitrana Anosy iray maty Yorombe iray maty Betsiboka 4 sitrana Androy 3 tranga vaovao Atsimotsinanana iray tranga vaovao Sofia 4 sitrana Fitambarany 4 sy 700 tranga vaovao sitrana 470 sy 200 ary 170 no maty. Ho an'ny faritra Analamanga manokana Ambohitra Atrimo 370 ny tranga vaovao Antananarivo Atsimondrano 520 ny tranga vaovao Antananarivo Avaradrano 720 no tranga vaovao Antananarivo Renivohitra 170 no tranga vaovao Manjakandriana iray tranga vaovao Fitambarany 720 sy 300 no isan'ny tranga vaovao teto amin'ny faritra Analamanga. Malona ny firongatry ny valana retsina covid-19 sy ny fisiny ireo variant maro dia nanao antsoafy tamin'ireo mpikaroka eran-tany ny mpikaroka malagasy azarany ana Christian mba hijery ny fomba anapahana ny fivoarana angan'ny covid-19 Vola Ravoavy sy Amamy Rasamueli. Mivoatra ny virus covid-19 ary mitombo ireo variant hita maneran-tany ary may mahery vaika eo ny variant brésilien, anglisy, afrikana tatsimo ary vao aingana no nahitana ny variant breton ao Frantsa. Malohana io dia manaitra ny mpikaroka eran-tany ny mpikaroka malagasy fanomezan-tsozarany ana Christian mba hijery ny fomba anapahana ny fivoarana angan'ny covid-19 mba tsy hatongavana izany hivadika ho arety mandringana ny poniny eran-tany. Nataoko moa zany miara-miasa tamin'ireo mpikaroka vahiny moa mba ny VIH. Tamin'ny VIH anie zany fa tsy mataitra ny souche 1, souche 2, souche 3, ny souche africaine, ny souche européenne fa niadana be zany ny fiasan'izy io ary izy koa moa contact amin'ny raha direct mihitsy le izy fa ity zany izy miampita amin'ny alalan'ny contact ao anatin'izay mutation zay le izy dia io zavatra io ny tena marina za zany dia tena manomboka mihitsy manao alerte eran-tany ho an'ny mpikaroka sy ny manam-pahaizana hoe tsy tokony ho tafandrimandry amin'io fa hitako fa ny faculté de mutation an'io virus io tena mahery vaika be kinga be izy zany miala amin'izay fomba hoentina miady any. Za manko tsy zany tsoroko aminareo fa hoe raha nisy ny interférence ny sisa nampiasaina antirétroviraux sy antiviraux nampiasaina tamin'ny VIH reny ny nandray hafa mihitsy ny aingan'ny recherche tena principe vaovao mihitsy hoe ny faculté de mutation fahafahan'ny virus ny se muté tany no niaingako tamin'ny recherche ary manana brevet maro amin'izany manana brevet italiana, manana brevet mondial, manana brevet autrichiana momba n'izany zay ampiasaina amin'izao fotoana izao ka no io lasa ohatrany se spécialisé ao amin'ny resaka mutation io no ahitako an'le izy hoe tena mbola fotoana zao afahatsika tena miady zany fa aleo bloquena dian'izao io fa tena mihoatra ny maha-pandemia an'io
fivadika reto mandringany io aoriana kely eo raha fa tsy voabloka kosa miteny fity kosa dia tena hoe vokatra fikarohana siantifika atsika malagasy zay tena hoe napetraka hoe io blocage na mutation io a dia amin'ny alalana principe zany pharmaceutique zay hitako molécule naturelle ny ampiasaina amin'ilay izy a io kosa aloha dia isan'ny teny a fa isan'ny pionnier mba tsy tenenako hoe voalohany na faharoa mba mety fahatelo na fahaefatra ngambany a mahita an'io zavatra io. Fanomezan-tsoa zava-naina Christian izay nilaza fa amin'ireo firenena ivon'ny iangian'ny variant no tokony iangiana ary hijeren'ny mpikaroka akaiky anisan'izany Inde sy Brésil izay ahitana variant raiky amin'ny 90 karazana. Na fomba fijery eny eto Madagasikara moa na inanena tanindrazany tena anao zavatra moa tsy tena mo kristianina le asa mba manadiny tanindrazanao anao ve anao moa tsy nitandrazanao fa io zavatra io a mipetraka ao faiseur d'alerte eran'izao tontolo zao a ho an'ny scientifique sy ny mpanao recherche pharmaceutique rehetra-tany fa hiteraka zava-doza be io raha vao tsy voafrene amin'izao a io mutation virale io tsika zany tena raha ny eritreritro tonga dia avy hatrany dia any amin'le centre mihitsy a zay tena atao hoe pôle iangany reo variant reo any amin'ireo no tokony aingana satria les facultés de mutation lasa aingana loatra io zany tsy maintsy ao anatin'io ny environnement nisy an'ireo communauté reo olona reo zany hoe ny favoriser le environnement zany io zavatra io zay zany le izy dikany a jereo le izy misy le variant tao Angleterre le izy tao Grande-Bretagne faharoa nisy ny variant ato nina moa izy ty nanaraka an'iny hoe africaine du sud variant africaine tatsimo dia rehefa vao amin'izay nisy tanelanelany teo eny nisy le Brésil dia nisy amin'izay le breton vo France io le nanomboka le tsy hitany test PCR ny antony zany efa mahasaoty karazana fefy anakifiry zareo dia nanomboka amin'izay io double mutation ao ato Inde io zay hoe manao 200 plus de 200 000 contamination en une journée fa io a tokony frenena ao amin'izay ka za miantso atsika mpikaroka rehetrarehetra zany andao tsika hifanantona ainga fity zavatra ty andripaka olombelona ny raha tsika nahita tsara ne tamin'ny voalohany nisy conception ohatr'izao le izy hoe mangatsika ny andro dia rehefa tonga amin'ny printemps dia ohatran'izao na ninona amin'izay le izy mbola nanao 31 000 contamination le Frantsa amaly nefa efa 13 millions de vaccinés zany zavatra zany nefa mampieritreritra dikany a jereo ny kany Chili tena presque efa ho plus ny ankara zany hoe amonjy ny un tiers ny olona vacciné nefa jereo ny nombre ny contamination sy ny mort au Chili zany hoe efa misaoty mahasaoty an'le barrière immunitaire zany le virus fotoana ngaman'izao tena mipetraka ho lanceur d'alerte ho an'izao tontolo zao na ho an'ny mpitondry io na ho an'ireo chercheur na ho an'ireo laboratoire aleo tena any amin'ny fond ny problème dia ny mahavirus ny virus dia ny faculté de mutation any mihitsy no iaingana fa amin'izareo manko reny atya amin'ny fa zandray à l'envers zany ny angako tamin'ny resaka VIH ary zay ny nafolako n'le resaka VIH tonga dia bloqueko fotsiny le mutation any dia na se multiplier izy fa rehefa vao miena amin'izay le faculté any se multiplier dia système immunitaire an'le olona ihany dia narisy azy manana preuve be dia be an'izany na en laboratoire na in vitro na iny vivo zay natao ary mbola apetrako aminareo hoe io nefa vita brevet ary io efa mivoaka fanafody io
ny mpikaroka fanomezan-tsozarany ana Kristian izay miantso ny mpitondra ary ny mpikaroka eran-tany iara entana hitady vahaolana iraisana fa za kosa miteny hoe tsy omena maso tsika amin'ny zavatra hoentitsika aseho eo tsy mena mita am'ireo manam-pahaizana an'ireo fa manome toky fa raha ohatra ka miaraka miasa tsika amin'ireo scientifique international reo zany dia ho hitany vahaolana an'io ary afaka manome toky fa zao tontolo zao maneran-tany dia hitany vahaolana an'io za tsy hanome fotoana fa ozy hoe ngamba kosa tokony anatin'ny 3 mois dia hitany karazana protocole tena adéquate zany miaraka amin'le fikarohana sy efa vitako amina blocage na mutation io sy ireo molécule miaraka amin'ireo zay zavatra teto Madagasikara ny nahitako azy dia tena hiditra amin'izay amin'ny ady amin'ny famongorana tanteraka an'io zay ngamba za tsy contre ny vaccin fa za kosa nefa dia efa mipetraka au lanceur d'alerte fa tsy solution finale an'io ny vaccin. Ity mpikaroka ity dia mihevitra araka izany fa ilaina ny fiarahan'izao tontolo izao mitady vahaolana ary toy ny tamin'ny ady amin'ny sida ilaina ny sy ny rafitra iraisam-pirenena hidiny amin'ny Covid-19. Anisan'ny fanambarana nataon'ny fitondram-panjakana ny fiara-miasa amin'ny sehatra tsy miankina amin'ny fanafarana vaksiny arovana amin'ny Covid-19 nilazany eviny mikasika izay indrindra ny solomavim-bahoaka Atim Rakotomanjado Rodan vola ravoavy sy Mami Raisambely. Mitsipaka ny iarahan'ny fanjakana malagasy amin'ny sehatra tsy miankina amin'ny fanafarana vaksiny adiny amin'ny Covid-19 ny solomavim-bahoaka Atim Rakotomanjado Rodan nambaran'ity parlementaire ity fa anjara ny fanjakana no miantoka ny fahasalaman'ny vahoaka malagasy ary ny vaksiny iarahana amin'ny vondrona iraisam-pirenena misahana ny fahasalamana na ny OMS no tokony ampidiriny eto Madagasikara. Somary gaga sady variana na ino n'le resaka omaly hoe fanafarana vaksiny iarahana amin'ny privé saingy mahantra ve le malagasy mitarika ny sainy malagasy tsy mpanao politika tsy nareo tompo-panjakana tompo-pahefana mbola misy ve ny fitondrana eto Madagasikara misy mpitondra ve eto malagasy ty fa tsy hitanao eran-tany zany fanjakana no miantoka zay mahatonga zay iantoka miaro ny ainy vahoaka tany amin'ny OMS tsy nilaza hoe tonga avy aty ny privé amin'ny privé ny antoka an'ity fa ny fanjakana tonga dia manay andraikitra fa eto Madagasikara misy an'izany hoe privé mialatsiny fa tsy zay hitondrana eto Malagasy matoa anao nanangana hitondrana firenena dia ao aminao zany ny fatraika hafa ao aminao mpiara-miasa aminao ny conseil anao ny ahitana an'izany hoe lalana andehananao dia hoe reto mitsangana ny OMS mitsabo an'izao tontolo zao miresaka na vaksiny dia inona zany no atao ho avy keo miveo ny ino ty izy variole ny kitrotro zay anenjehany andriamanao tsy maintsy vitaina dao ny zaza malagasy tsy foana koa izy zany fa hiazakazakany amin'reto karahany reto mikarana zany ny tena filohany ty Madagasikara ty mialatsiny fanjakana ny tompona ndraikitra ary zay natonga hoe tena fahity ve le fanjakana tsy manambola tsony devise anafarana fanafody ohatran'ny fanafody hoanina ny corona io tsisy lazaina fa misy olo zao nisy ngaty malagasy angazy zay nisy tika tsy fokotany marary fa ny malagasy 5 taprisy miaraka ny filazana ao daholo tratra daholo nefa amin'arivo ny fanafody afara malagasy 5 taprisy dia makany an'inony dia hoaizy dia maka izy zay no moa nanamboarana an'le fasana manara-penitra. Raha tsy ahivana omaly dia nisy nisionan'ny komity sientifika sy ny filoham-pirenena teny amin'ny alam-panamboatsirohitra ary tao aorian'izay no nanaovan'ny minisitra ny fahasalamam-bahoaka antso fiarah-mientana amin'ny tsy miankina nambarany ihany koa fa tsy ho tokana ny vaksiny afaran'i Madagasikara ary ny Covishield
Pfizer, Sinopharm, Janssen no karazam-vaksiny notononony fa nosafidiana ampiasainy eto Madagasikara. Mahakasika ny vaksiny arovana amin'ny Covid-19 izay indrindra dia mizarazara be ihany ny hevitra ireo olona nanontaniana teny an-dalambe teny. Fanadihadiana Norbert Rakotmalala. Raha mbola ao anatin'ny ady-hevitra lalina mikasika ny vaksiny ampiasaina eto Madagasikara hiadina amin'ny coronavirus ny fitondram-panjakana sy ireo komite siantifika misahana ny fahasalamana dia azo lazaina ho mbola sahiran-kevitra ihany koa ny ankamaroan'ny olona mizarazara ny hevitrireo olona nanontaniana teny an-dalambe teny. Mikasika an'ilay vaksiny aloha zany io miankina amin'ny tsirairay satria amin'izay miankina amin'ny tsirairay izay mety ho sa izy mety ho sa izy koa mety hoe manana fitsaboana azo ny tondrana anazy ohatra hoe tambavy atokisana inona ohatr'izay. Fa aminao ve raha manao manokana anao ve ianao raha ohatra ka hoe misy ilay vaksiny? Hatreto aloha mbola tsy fantatra satria ilay izy mbola tsy tonga dia ilay izy koa ny tsy ataotao foana fa mamakafaka tsara na ianao hoe anao an'ilay izy ary za mila mamakafaka fa tsy hoe hiandro ny fanjakana hiteny hoe zao ilay zavatra dia iny koa ianao fa hijoboka sanatria ohatra izay. Ilay vaksiny raha amiko manokana za aloha zany tsy d'accord amin'ilay izy satria tsy maro-potitra tsara hoe tena masitrana marina ve fa nahitana vaovao hoe tena porofo mivangana ve tena nasitrana olona ilay vaksiny. Zany hoe aminao zany mbola ny resaka fitsaboana nentim-paharazana mety amintsika ve no tena mety mbola azo antoka. Izay indrindra raha ny hevitra aloha dia izay hoe manao hevitra resaka voasary makirana sakamalao tately. Zany hoe raha tonga zany vaksiny io raha misy eto amintsika tsy mieritreritra ny anao an'izay ianao aloha. Izay miankina an'ilay teniko tamin'ny voalohany teo hoe ilay porofo mivangana mihitsy no mila jerena aloha hoe izao ilay vaksiny dia tia vokatsy ho nentina dia amin'izay mety hiova hevitra tampoka hoe mety hanao an'ilay izy. Dia raha ny hevitra manokana aloha momba ny vaksiny dia tsara dia tsara ilay vaksiny nefa ny eo amin'ny lafiny iray koa betsaka ny tsy mankasitraka azy tsika malagasy fa raha amiko manokana aloha dia azo ampidirina tsara vaksiny eto amintsika. Zany hoe ianao zany isan'ilay hoe anao an'ilay vaksiny raha ohatra hoe tonga ny vaksiny. Eny tompoko anisan'ilay anao vaksiny mihitsy raha tonga ny vaksiny. Raha ny hevitra maha-olon-tsotra anahy tsara dia tsara ilay hoe anaovana vaksiny ny mpiara-monina malagasy kanefa maro dia maro ireo karazana vaksiny. Izan'ireo no raisina ilay vaksiny mila fitandremana be zany ny fandraisana niraikitra amin'io momba ny vaksiny io. Raha ny hevitro manokana aloha tsy hoe momba ny sovietika ilay Sputnik fa ilay Sputnik no ohatran'ny de préférence ny metimety koa amin'ny gasy raha ny fijeriko azy zany satria amin'ny resaka toetrandro zany sy ny orientation ny ora zany mitovy ny Madagasikara sy Moscou donc zany amiko tokony resaka any Sputnik io tokony ho raisiny gasy fa ireo zany Européana miemitremitra daholo amin'ilay izy mandeha ilay test dia miemitremitra ny Amerikanina koa sahala amin'izany koa tsy azo ataony tonga dia mandray fepetra za miomba ny tenin'ny filoham-pirenena mihitsy hoe mila fandiniana ny zavatra atao zany fa tsy hoe tonga ianao dia mandray andraikitra hoe andeha anao an'izao fa jerevana tsara aloha fa mpiarabelona ny tsy maintsy jerevana io zavatra fa tsy atao foana io tsy hoe tara. Fa isan'ny anao vaksiny raha tonga vaksiny zany eto amintsika. Za aloha mbola tsy tena eo amin'ilay vaksiny zany ohatrany raha ilay Sputnik dia manao satria efa misy namana any URSS any gasy mba nanontaniako ihany dia ozy izy hoe io izy mety amin'ny gasy ozy izy raha nanona dia izay mba natonga hoe tsy hoe miomba n'ilay sovietika fa any zany ilay Sputnik io zany tena hitako maharesy lahatra raha iny dia manao fa reto ohatran'ny essai clinique ndraiky maromaro reto ohatran'ny matahotra satria karazany efa any amin'ny sivy zao na folo na tsy haiko eo ngamba io nampatahotra. Hatreto aloha dia mbola isan'ny mahasarika ny maro ny fitsaboana ady gasy amin'ny alalan'ny efoka ny rafitsara ny kinimpotsy sy ireo karazana fitsaboana nentim-paharazana. Pour vos travaux à risque, éliminez le danger. Équipez-vous de la tête aux pieds avec la gamme de protection individuelle Secure Plus. Respectant les normes de sécurité de la personne et adapté aux besoins du quotidien. Disponible chez Batimax.
Batimax, la qualité au meilleur prix. Midika fikatoanan'ireo fiangonana rehetra ny fidirana amin'ny fioboana eto amin'ny faritra Analamanga rehefa farany herinandro. Makatoy izany fanapa-kevitra izany ireo mpino silamo araka izao fanadihadiana manaraka izao. Vola ravoavy sy tsiry raconto arson. Fitsinjovana ny fahasalaman'ny rehetra mba tsy hiparitaha ny valan'aretsina Covid-19 no nandraisan'ny fanjakana ny fepetra fanidina ny trano fivavahana rehetra hoy Branco Nantenaina aloha olona mpino silamo. Manaja ny fepetra napetraka ny fanjakana momba izany ny mpino silamo ary maniry ny hanomezana ampahampotoana ao anatin'ny haino amanjery nasionaly. Zay moa zany talohan'ny décision ny fanjakana io efa manana fepetra niraisina ihany ny présidana mosquée rehetra zany amin'le hoe olona 50 mivavaka dia mijanona ny 50 aty an-tokotany dia vita ny 50 voalohany dia miditra koa ny deuxième vague dia miditra ny troisième vague. Satria zany Andriamanitra zany ao anatin'ny calendrier-nay maha-islamo anay zany misy le fanompo-pivavahana obligatoire les 5 prières par jour obligatoire ny amin'ny 5 sasany amin'ny 5 maraina obligatoire ny amin'ny 12 sasany obligatoire ny amin'ny 3 sasany amin'ny 4 obligatoire ny concert des soleils amin'ny 6 heures afana mama le fisakafanana le Ramadan dia obligatoire koa ny à 7 heures na 7 heures demi eo. Zay zany tsy azona ialana zay ka raha mbola mahazo an'io aloha zahay ny finoana islamo misy fampianarana fahendrena be dia be ny ao anatin'le boky masina courant dia azo atao zany manaja an'izay fepetra ndraisym-panjakana zay raha tena hoe mpino matahotra an'Andriamanitra satria tamin'andron'ny mpaminany tamin'andron'ny Mahomet na mpaminany Mohamad zany dia efa nisy ovalanaretina io dia niteny zany ny mpaminany Mahomet amin'izay hoe aoka nareo izay voany valanaretina tsy voaka n'ilay tanàna misy n'ilay valanaretina aoka koa satsika ety amin'ny tanàna zay tsy voany valanaretina tsy hiditra makany amin'ilay tanàna zay voany valanaretina. Matoa zany 1445 amin'izao efa nanana an'izay fepetra ara-pahasalamana zay ny mpaminany zahay zany mizaha zany mino zato isan-jato hoe mety mission dédié zany zao zavatra misy zao fa tsy tonga ho azy na dia ekeko hoe misy olombelona namorona virus fa taiza izy hatrizay tsy nieritreritra an'izay fa matoa izy amin'izao vaninandro ny 3e millénaire zao izy no mieritreritra anao an'izay efa lahatra le izy. Ny finoana silamo izay ao anatin'ny iray volana ny fifehezana amin'izao fotoana izao ary nambarany ity olona silamo ity fa azo ataony manatanteraka ny fivavahana amin'ny toerana ivelan'ny moskey. Nitondra ny Evans sy ny vahaolana entiny kosa mikasika ny valan'aretsina Covid-19 i Paul Rabary izay mpandala ny fiarahamonina aminy dia mety ny fanapa-kevitry ny fitondrana ary mba hiaro ny toe-karena sy ny sosialy sady ihany koa mamelanja ny fitsaboana tsy tokony hiditra velively amin'ny fioboana ny firenena malagasy ary zava-dehibe ihany koa ny fidirana amin'ny fanaovana ny vaksiny. Jemima Daniel sy Tsiry Raconto Arson. Na nakalesona ny fitondrana tsy tokony hiditra intsony amin'ny resaka fiboana tanteraka toy ny natao tamin'ny taon-dasa intsony ny firenena malagasy. Fiboana izay niteraka faravan'ny ara-toe-karena sy ny sosialy na izany aza nefa omena lanja ny fitsaboana tahaka izao atao eto amintsika izao satria tsy ala intsony eto ambony tany ny virus coronavirus. Ka ankoatra ny fitsaboana dia ilaina ihany koa ny fanaovana ny vaksiny. Contrainte économique des contraintes sanitaires. Raha miresaka contrainte sanitaire tsika dia efa hita fa matahotra ny olona dia mila maka fepetra ny fitondram-panjakana. Matahotra ny olona nefa za te ilaza ihany hoe mila jereva ihany ny situation misy eto Madagasikara oharina ny situation any ampitan-dranomasina satria manjary mifankatahotra itsika menakavy. Tiako resana amin'izay raha ohatra zao raha isika ny frantsay efa 100 000 morts izy zao, ny américaine efa 500 000 morts. Raha raisina hoe 100 000 morts amin'ny population française eo amin'ny 65 millions eo da tovy ny kajy fa mety tonga any amin'ny hoe 4500 morts na 4800 morts eto zany tsika Madagasikara. Raha atao règle de 3 tsotra zany
itsika zao ny chiffre officiel aloha fa za tsy adevitra amin'ny chiffre officiel manodididina 500-600 mbola tsy tonga 1000 morts raha statistique moa fotsiny zany zay sociologue moa manao statistique jiaby hoe mbola mafimafy noho zao miandretsika ao zay a dia raha raisina indray amin'ny chiffre any américaine tokony tonga any amin'ny 5000 morts na 6000 morts antsika raha atao zany hoe en proportion ina tiako resahana amin'izany matahotritsika izao kanefa tsy manampy atsika le fatahorana diso tafavoatra raha ohatra ka amokirapakitsika ny olana ny ampitan-dranomasina matetika dia adievitra be tsy haiko nareo raha mba manaraka télé adievitra be hoe inona ny traitement ny ampitan-dranomasina tsy dia manao traitement firy fa ny azy a alefany amin'ny hôpitaly ny olona dia mitondra traitement eo tsy mahazo ataon'ny privé hydroxychloroquine aloha zany dia milaza mihitsy ny fanjakana hoe tsy mahazo mampiasa hydroxychloroquine dia babe zany any andafy eto amintsika mandeha daholo ny traitement antsika atomboka any amin'ny ravitsara mandalo amin'ny ED tonga any amin'ny CVO amy dexamethasone azithromycine satria avoaka amin'ny fanjakana zany dia lasa mahafantatra daholo ny olona rehetra miditra any magnesium miditra any zinc mitandrefana tsy mino an'ireo traitement reo ny mitandrefana dia hoe vaccine fotsiny itsika miditra amin'le traitement deuxièmement troisièmement isika miditra amin'le CTC le CTC zany hoe atokana mihitsy zay olona marary dia ivelan'ny hôpitaly mihitsy no manangana centre traité nazy za mahita fa tena vitsy ny firenena manapa-kevitra io virus io a tsy aly eto ambonin'ny tany tsony io virus io a mahavirus azy ohatran'ny virus sida ohatran'ny grippe dia efa hiara-iriry amin'io virus tsika mandrakizay ary virus io a no mutation foana za zao alohan'ity conférence ty resakitsika ity dia hoy zako hoe alors mijery misaut documentaire fa kely fa miteniteny foana any Inde pas moins de 90 variants any Brésil pas moins de 400 variants dikan'izay zany a iova foana isaka mitondra traitement tsika dia miova le virus dia ny faratsika zany a tsy maintsy anao vaccine isa-taontsika satria scientifique akory rehefa misy variant dia mizaka miapporter dia any ampitan-dranomasina moa grippe misy vaccine atao foana isa-taona dia aza arakarakitsika hoe izy am'volonanao vaccine tsy vaccine fa tiako resana zany le virus io zany a tena tsy maintsy hiara-iana amin'itsika dikan'izay zany a contrainte sanitaire zany a traitement ny réponse voalohany réponse faharoa dia ny vaccine tsy olana kosa ny fidirana amin'ny fiboana ny sabotsy sy ny alahady no izy tsy mahasakana ny fandehana ny ara-toekarena sy ny sosialy za fa tena mitena fa tsy mety ny confinement fa raha enonreo intervention ko za dia tena hoe tsy mety mihitsy confinement satria efa hitako eto fa rehefa mijanona ny activité économique tsy tonga na vola malagasy tsy manana capacité ny fanjakana hiatrehana le problème dia reny problème hitantsika rehetra reny vokatra ny confinement donc zany a il faut éviter autant que possible un confinement mila miomana ihany koa ny rehetra hoy ity mpandala fiarahamonina ity fa mila arovana trano ny toe-karena satria ny ady amin'ny covid-19 dia mila vola ao anatin'ny firongatry ny valanaretsina covid-19 sika amin'izao fotoana izao indrindra moa fa ny eto Antananarivo ny fanatonana mpitsabo ihany sy no vahaolana aingana entina mitsabo sy misoroka ny mety ho fitaran'ny aretina tsy ho tonga amin'ny fahasarotana ireo olona manana aretina mitaiza kosa dia tokony anohy tsara ny fitsabony na ny traitement fanadadina Jemima Daniel sy Tsiry Rakotoarso mila mahay miainy ny vatany ny olona tsirairay ka rehefa misy trangana sorotra aretina mampiaya sy mipoitra dia ny fanatonana mpitsabo ihany no vahaolana aingana mba tsy hitarany aretina sy hatongavana amin'ny dingany fahasarotana manamafy izany ireo mpitsabo manoloana ny aretina ankehitriny dia
mety isy foana ny fahasarotana mba tsy hitrangana amin'ny fahasarotana raha misy sorotsaretina mitranga aminao indrindrindra tsy mahazatra anao a dia tokony anampina mpitsabo avy hatrany zay aloha voalohany indrindra tsy manao dokotera tena fotsiny amin'izao hoe mahalala formule na fitsaboana na anina dia ino no atao fa tena manatona mpitsabo satria misy sorotsaretina isan-karazany a mety hitranga aminao ka io sorotsaretina isan-karazany iny a tsy azo ataotao fotsiny tsiniavina fa tena mila manatona mpitsabo ary indrindraindrindra hiarovanao ny tenanao sy ny hafa azadinony manao ny fiarovana rovavaorona ny manao gelmain na manasan-tanana amin'ny savony a aloha na aorian'ny sakafo ary isak'izay mahatsiaro tsy tokony ho adiny mihitsy zany isan'andro amin'ny fotoana rehetrarehetra. Ho an'ireo olona manana aretina mitaiza dia tsy tokony atao ambanin-javatra ny fihinanana ireo fanafody na ny traitement efa mahazatra. Eny na dia ny sera aza sy ny kohaka madinidinika raha fampahanao an'izany ianao a azadiny ny mampiasa ny fanafody efa fampiasa fa ireny ihany mety varavarana idiran'ny otrikaretina zay mety ho sarotra ka tokony tsy ho adino ny mampiasa ny fanafody efa mahazatra fampiasa tany amin'ny dokotera io a fa tsy arak'izay ny eritreretinao akory. Ho an'ireo efa tonga amin'ny dingan'ny fahaseporana kosa indray dia ny manantona ireo CTC na ny hôpitaly no vahaolana tsara indrindra fa hanamitsabo ny aretina noho izy ireo efa mila oxygène. Miatrika ny valanaretina Covid-19 isika amin'izao fotoana izao sahirana noho izany ny ray aman-dreny sy ny sekoly amin'ny fisoratana anarana ireo mpianatra nala ny fanadina-mpanjakana. Noho izany indrindra dia nandray fanapa-kevitra ny ministera ny fanabeazam-pirenena ny anemotra ny fisoratana anarana amin'ny fanadina-mpanjakana CEPE sy BEPC 2020 sy 2020. Fanapanazavana avetrady. Araky ny note de service laharana 2020 bara 2023 tamin'ny 7 aprily 2020 izay navoakan'ny direction des examens dia misy fanemorana ny daty fisoratana anarana amin'ny fanadina-mpanjakana ka toy izao manaraka izao. Ny CPE raha teo aloha izy fa 9 ny volana aprily 2020 dia ahemotra amin'ny faha-telopolo ny volana aprily 2020 sy 2020. Ny BPC raha teo aloha 13 ny volana aprily 2020 sy 2020 dia ahemotra amin'ny faha-7 ny volana mea 2020 sy 2020. Hatreto aloha tsy misy ny fanemorana ny datim-panadinana raha ho an'ireo fanadinana izay voalaza etsy ambony ireo. Ny CPE dia amin'ny faha-enina ny volana jolay 2020 sy 2020. Ny BPC faha-9 ka hatramin'ny faha-12 ny volana jolay 2020 sy 2020. Manentana antsika rehetra amin'izao zava-misy eto amin'ny firenena izao. Ho anareo mpianatra dia aoka isika mba hanaja hatrany ireo fepetra izay omen'ny fitondram-panjakana toy ny fanaovana vavaorona, ny fanasanana tanana matetika amin'ny rano sy savony, ny fanajana ny elanelana ray metatra, ary asika ray aman-dreny kosa dia aoka mba hanara-maso ireo zanantsika amin'ny fanajana ireo fepetra maro isan-karazany ireo. Ho an'ny fanomanana fanadinana indray dia ianareo mpianatra dia tsy tokony ho variana fa hanomana hatrany ny fanadinana, izany hoe amerina ireo lesona izay efa vita ary anaraka tsara ny toromarika izay omen'ireo mpampianatra amin'ny fanomanana izany fanadinana izany. Ka iangaviana isika ray aman-dreny mba hanara-maso ny zanantsika amin'ny fanomanana ireo fanadinana ireo, koa maka hery atsika rehetra amin'ny fiatrehana ny zava-misy eto amin'ny firenena, izany hoe ity valanaretina Covid-19 tia tsy tokony asakana atsika amin'ny fanomanana fanadinana izany valanaretina izany raha toaka mivonona trantsika indrindra amin'ny fanajana ireo fepetra maro isan-karazany ireo. Anodimandry Ijezire Razafindrazaka izay fantatry ny rehetra eo amin'ny tontolon'ny jazz
botriray niangy atao maintirano voamaraina nitondra-pandeha miisa 3 norendrika teo ampidirana nivinanjy tamborano malitolakandro ary avetra n'indray reo vaovao tapatapaty. Misao indray ny tontolon'ny kanto sy mozika no demandry Désiré Razafindrazaka izay fantatry ny maro teo amin'ny tontolon'ny mozika jazz. Izy no nametraka ny festival Madagascar filohan'ny fikambanana Association les Amis Patrimoine de Madagascar na ny APM ary talen'ny COF Ressources. Botry iray niangy atao maintirano voamaraina nitondra-pandeha 3 norendrika teo ampidirana nivinanjy tamborano ho malitolakandro. Avakiroa izy ity no ny amafiny onja ny entin'ny rivotra. Mpandeha iray avitra no nampilaza tamin'ny Zandary izay nitady avetrany sambokely angam-pandeha 2 nafitra ny aniaram-bohina sy nanao ny fikarohana. Toy androany maraina moa izany fikarohana izany ka 70 no isan'ny olona hita fa velona hatramin'ny 7 sasany, 7 kosa no fantatra fa maty. Omby misa 480 tsy mazava no tratra nandritry ny fidinana ifotony nataon'ny Zandary avy eo amin'ny poste fixe Amboro atao amin'ny Kianjanomby eo amin'ny Fokontany Anketsahely commune Ampandria Klandy district Anantsoy ny 17 april lasa teo nampidirina ambala-pamonjana avy hatrany izy ireo. Koa manentany ireo veriomby ny Zandary mba handalo ao Ambandria Klandy hijery ireo omby ireo ka ampiseho ny antota taratasy fanamarinana raha toa ka ao zany ombiny izany. Araka ny vavaona avoaka ny gazety vahiny dia nodimandry androany ny filoha Diana Idriss Déby no niratra nahazo azy teo amin'ny andriny tamin'ny fotoana nitondran'ny tafika niady tamin'ireo mpikomy. Atsevina fa lano filoham-pirenena Fanienne Ninga Idriss Déby tao ireny fifidianana tontosaina ny 12 april lasa teo lany tamin'ny Salanisa 770 faingo 30 ny vato manan-kery izy tamin'izany. Araka ny fampitam-baovao avy amin'ny sampana mpamatatra ny mety ho toetry ny andro dia misy rivo-doza miforona ao avaratra Tsinanan'ny Nosy. Dépression tropicale nosokajy misy azy ankehitriny ka 5 km/h isan'ora ny rivotra miaraka aminy izay arahana tafiotra manodidina ny 70 km/h tamin'ny filoha ratoandro dia tany amin'ny 570 km tany Antsinanana Antsiranana no nisy ny ivony mizotra miakandrefana ny diany ka mahafaka 70 km/h isan'ora mety ho lasa tempête tropicale izy ao anatiny 4 ora. Hitondra rotsakorana antonony ho any tapany avaratry ny nosy ny rahona miaraka aminy ary mafy ihany koa ny rivotra manodidina ny 50 ka hatramin'ny 80 km/h isan'ora amin'ny morontsiraka avaratra Tsinanana hatramin'ny Rahampitso atoandro. Izay no mahakasika an'iny fa anisan'ny fepetra izay noraisy ny fitondrana entina miatrika sy miady amin'ny valan'aretina Covid-19 ny fidirana amin'ny fioboana ny sabotsy sy ny alahady. Anisan'ny voakasika izany fepetra izany ireo boriboritany izay manatanteraka fisoratam-panambadiana isaky ny sabotsy. Nandray fepetra teo anivon'ny boriboritany fahatelo manoloana izany. Fanadihadiana Jamimara Daniel sy Thierry Rakotoarson. Naroso Zuma ireo mpisoram-panambadiana nikasany anatanteraka ny fisoratan'izy ireo ny sabotsy raha ny lamima napetraka ny teo anivon'ny boriboritany fahatelo taorian'ny fepetra izay napetraka ny fitondram-panjakana amin'ny fidirana amin'ny fiobona tanteraka ny sabotsy sy ny alahady. Voafetra ho folo ihany koa no afaka manatrika izany fisoratam-panambadiana izany izay manaja tanteraka ny fepetra sakana raha ny fanazavana entin'ny délégué. Ny fepetra ny raisin'ny fitondram-panjakana mahakasika ny amehana ara-pahasalamana dia voakasika izany indrindra zahay etỳ anivon'ny boriboritany. Ny mahakasika izany voalohany dia ny mariazy asabotsy. Mandritra ny fotoana tsy voafetra dia ny foanana ny mariazy asabotsy. Zany hoe tsy mandray fisoratam-panambadiana ny eto anivon'ny boriboritany ny asabotsy. Fepetra mifanaraka amin'izay zany mesures d'accompagnement dia ireo mariazy tokony natao asabotsy dia atao zoma maraina ny amin'ity herinandro ity. Manaraka zany dia ny fanentanana ny olona ho tony satria ny ezaka ataon'ny tsirairay amin'ny fanarahana tsakasy andava ny ezaka ataon'ny fitondram-panjakana dia anisany
mampiena ny firongatry ny valana aretina ary afahana miady amin'izany aretina tsy hitamaso izany. Misy ihany koa ny lamina vaovao no raisiny teo anivon'ny boriboritany. Raha ny eto anivon'ny boriboritany dia ny fandraisan'olona dia atya ambanirihana no atao. Misy ny atao hoe légalisation sy ny certification dia raisina aty ambanirihana ary ireo olona ametraka taratasy mahakasika ny bulletin de naissance sy ny acte de naissance dia ato amin'ny centre de mariage no andraisana azy. Ferana arak'izay tratra ny fivezivezena ety anivon'ny boriboritany fiakarana any amin'ny rihana ambony rehetrany. Ny mahakasika ny acte de l'autorité ny any amin'ny officier public reny no miakatra ny amin'ny rihana faharoa ary ny mahakasika ny fanambarana zazateraka no any amin'ny rihana voalohany. Ny eto amin'ny mahakasika ny fanaovana ny fangatahana permis d'inhumer dia toy izao ny fepetrany raisina. Ireo olon'ireo zany dia mitondra ny fiche de constatation de décès avy any amin'ny BMH dia makato amin'ny rihana faharoa aty ambany mangataka an'ilay atao hoe permis d'inhumer. Io taratasy avy any amin'ny BMH io dia misy koa taratasy manokana ampiarahana aminy manamarina fa olona tsy voan'ilay Covid-19 raha toka tsy izay no nahafaty an'ilay olona. Raha izay kosa no nahafaty azy dia efa misy fanamarihana an'izay ao anatin'ny taratasy avy any amin'ny BMH ahafahana mandrindra ny asa sy ny fampahafantarana ny olona ny fotoam-pandevenana izay ao anatin'ny fotoana fohy dia fohy aoriana ny fahafatesana. Ny ena kosa ny olona tonga misoratra anarana amin'ny fisoratam-panambadiana amin'izao raha toa ka ny tombo ny fanambaram-pahaterahana sy ny fanambaram-pahafatesana ny ao amin'ny boriboritany fahatelo. Na dia eo aza ny ady amin'ny Covid-19 dia mandeha ihany koa ny asa fampandrosoana no sady fiahina ny sosialim-bahoaka amin'ny alalany tetikasa asa avitra ao Toamasina. Olona maro no misitraka izany. Tadi-baovao Vola Ravoavy sy Mamy Rasamely. Olona misa 770 no misitraka ny asa avitra izay tanterahana ao Toamasina nanomboka ny herinandro lasa teo. Tetikasa izay natao fitsinjovan'ireo mponina sahirana amin'izao amehana ara-pahasalamana izao. Asa fanamboarana pavé no tanterahany eto sady manao ny asan'ny mponina no mahazo fiofanana raha nambara ny ben'ny tanànan'ny Toamasina voalohany sy Rakotony Rina Nantenainy. Ty eto androany ity zany no ao anatin'ny tetikasa fitondram-panjakana le hoe asa avitra. Ny mampiavaka an'izy ity dia zao reto vahoaka nisy solotenan'ny association dia solotenan'ny fokotany avy eo amin'ny 2152 volana vitsivitsy lasa zay ny taraina amin'ity lalana ty hoe ratsy le lalana sy sisa. Teo anatrehan'izany nefa tonga ny fandarana asan'ny filoham-pirenena mba fitsinjovana an'ireo sahirana ao anatin'ilay fahamehana ara-pahasalamana ilay karazana IMO zany izy ity dia nampifanindrina zay zavatra zay dia niaraka ny vory tao amin'ny FID ny population ny commune urbaine ary indrindrandrindra mampiavaka azy koa dia zareo avy amin'ny enseignement technique izay manara-maso manome fampifanana sady ohatra ny karazany hoe sady miasa zany ireo olombelona antsika ireo no mahazo traikefa miala veto satria misy teknika tsy maintsy arahana ao anatin'ny fandrafetana an'ireo pavé izay hitantsika ireo. Ny FID no miara-miasa amin'ny commune amin'ny fanatanterahana ny asa. Miasa eo amin'ny adiny 5 isan'andro eo ny mponina ary mahazo tohana 10,000 ariary isan'andro. Tetikasa ohatran'izao moa zany dia mbola ao anatin'ilay hoe fiatrehana sy fanarenana antsika zany zao anatin'izay. Fa ilay asa avitra zany dia fiaraha-miasa aloha ny commune zany dia teny fokotany zany. Dia tena fiaraha-miasa eto dia asa lalana. Fa amin'ilay asa lalana izay zany dia misy fototsy anankiroa mba nieritreretina amin'izy ity satria atao anatin'izay zany nieritreretina hoe raha mba hamena fampiofanana moa zany ireo olona miasa ireo dia manahoana indray amin'izay misy fampiofanana mihitsy zany atao eto iarahana ministery fampianarana teknika zany ao anatin'izay ary ny fiaraha-miasa ny teo dia ny
fikambanana anao anolotra akora amin'izany lalan'izany satria ilay valonjato metatra ny tenenina teo zany telopolona telopolona. Ito ny fanatanterahana ny asa avitra amin'ny ireo fokontany samihafa ao anatin'ny commune Ambonivohitra Toamasina. Dia izay ihany koa no netiko nalakatinao tanteraka ny fotoana ny fampahalalam-baovao tamin'ity alina ity mankasitraka anao izay nanaraka izany hatramin'ny farany mametraka ny veloma mandrapitafa indray tompo kilasy tompoko vavy.